Amen. Miaravatsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Dia tononona amintsika ny fiadanana ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo ihany koa. Hivavakantsika hametrantsika ny fotoana izay fampizarantsika ankehitriny. Hivavakantsika Tompoko. Ry Andriamanitra iray, ry Jesosy Kristy Tompo. Midera sy mankalaza anao izay ary manome voninahitra anao satria tsisy Andriamanitra tahaka anao ary tsisy Andriamanitra toa anao. Ianao no nahary ny lanitra sy ny tany, ianao no anton'ny zavatra rehetra, ka ianao no ivavahana, ianao no antsonay, ianao no resahanay misaotra amin'ny fitahiana maro, tanjaka, hery, fahasalamana, fiarovana, ary indrindra izao fotoana izao ahafahana mifampizara, mifampahery amin'izao vidéo izao Tompo. Dia aoka ianao ny teny, aoka tsisy ambara fa tsy ny sitraponao, esory izay tsy anao rehetra, ny ambiko sy izay ataoko rehetra. Aoka ianao ny teny fanahy masina midina, tenena araka ny fombanao fovonin-kely mandrakariva ny mpanomponao. Aminaranao Jesosy Kristy, avy any Nazareta nanaovana izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Amen. Dia misaotra ny tompontsika afaka mifampizara ankehitriny amin'ny toy mandrakariva izao fotoana izao zany, ahafahantsika mifanazava ny amin'ny tenin'Andriamanitra. Androany ny sitrapon'ny Tompo izay napetrany ao amin'ny fo zany fanahy masina no mametraka izany dia ny miteny fizarana hoe, ataontsika lohateny hoe, fa maninona no mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy, na maninona no mivavaka no atao amin'ny anaran'i Jesosy. Izay zany no ataontsika ho fanazavana, fampaherezana, ho entsika androany ny vavaka atao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny tenin'Andriamanitra ka antsika fanazavana sahady zany aty am-pandohana sy ny teny rehetra izay mbola ho entin'ny Tompo eo zany dia tombokontsika ao amin'ny Jaona toko faha-efatra ambin'ny folo. Jaona toko faha-efatra ambin'ny folo. Ny andininy fahaenina no raisintsika sy ny fahafito. Dia avy eo tonga dia raisintsika ny andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny faha-efatra ambin'ny folo ny vavitozy amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy Jesosy taminy, izaho no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Raha nahafantatra ahy ianareo dia ho nahafantatra ny raiko koa, ary hatramin'izao dia mahafantatra azy ianareo sady efa nahita azy. Andininy faharoa ambin'ny folo. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino ahy ny asa ataoko no ataony koa, ary hanao asa lehibe noho izany aza izy satria izao makany amin'ny ray. Ary na inona no angatahinareo amin'ny anarako dia ataoko izany, mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany. Izay zany no tenin'Andriamanitra andraisantsika. Efa somary efa mazava sady zany fa raha kristianina isika dia mangataka, andininy faha-efatra ambin'ny folo, raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany. Jesosy zany no manao anazy eto. Nefa efa ambarany eo aloha ihany koa, na inona andininy fahatelo ambin'ny folo no angatahinareo amin'ny anarako dia ataoko izany, mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Zany hoe inona ny tena antony anaovan'i Jesosy na maliny vavaka moa zany hoe valiny ny vavaka dia hankalazana ny ray. Zany hoe misy fankalazana zany, misy voninahitr'Andriamanitra miseho dia misy valim-bavaka. Raha zay no tena ilazantsika anazy, mivaly ilay vavaka satria izay zany no atao hoe mivavaka isika. Vavaka moa zany fangatahana eo an-tren'Andriamanitra dia hivaly ilay vavaka. Eto koa zany dia misy fanazavana sady hoe hankalazana ny ray, hoe Jesosy no ivavahana, tsisy afaka manantona izy, izay mahatonga an'izy hoe fantatsika tsara ilay tenin'Andriamanitra eo aloha hoe io zany tena haintsika ilay teny hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Fa tsy ambara matetika dia hoe tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Io tena tonga dia miteo akaiky io teny io.
Zany hoe ny zavatra atao zany raha te ho any amin'Andriamanitra, mivavaka amin'Andriamanitra dia amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Dia ny anankiray koa zany efa fampianarana efa nataon'i Jesosy ihany koa zany, hoe ny vavaka dia mankany amin'ny ray. Raha te hivavaka ianao izy dia mirindrana amin'ny efitrano mangingina fa ny ray izay ao mangingina maly anao. Dia hoy izy hoe mivavaha amin'ny ray any an-danitra. Fa izay mahatonga an'izy hoe maninona ny vavaka no atao amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka dia atolotra any amin'ny ray fa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mbola ho fantatsika ihany koa zany hoe iza moa zany ilay ray. Misy fitenin'Andriamanitra hoe iza ilay Andriamanitra, iza ilay zana ilay Jesosy Kristy. Ho vakiantsika izany fa misy ohatra kely alohan'ny tenenako an'ilay hoe iza ilay Andriamanitra, iza ilay Jesosy Kristy. Ohatra kely ahafahantsika mahazo an'ilay fahazavana mihitsy hoe maninona ny vavaka no atao amin'ny anaran'i Jesosy. Fomba ety amin'izao tontolo izao amin'ny fiainana andavanandro mihitsy rehefa misy zavatra atao na zavatra tanterahana dia misy taratasy entina na amin'ny tribonaly io, indrindra ny taratasy entina avy any amin'ny ohatra hoe filohan'ny repoblika angatahana zavatra eo anatrehan'ny fanjakana io na anatrehan'ny olona fotsiny ary. Raha misy taratasy voasony hoe miteny zany nahazo sony tamin'ny nahazo alalana izay fa mahazo miditra ato an-tranonareo dia tia misy sony, misy tombo-kase dia tena mahazo miditra mihitsy ilay olona na manam-pahefana izy na tsy manam-pahefana. Izay zany ilay hoe misy proof amin'ny anaran'ny tribonaly, amin'ny anaran'ny fanjakana, amin'ny anaran'ny pôlisy, amin'ny anaran'ny rahanina dia afaka miditra ao aminao izay ohatra. Ary zava-dehibe mihitsy rehefa hoe ny anaran'ny président république na ny mpitantana eo amin'ny firenena na ny mpanjaka teo amin'ny tanàna no hitondrana hoe za dia nahazo lalana amin'ity anaran'ity, anao an'izao sy anao an'izao dia misokatra ny varavarana araka ny fiteny. Dia tahak'izay mihitsy ny ino moa teo ny amin'ny vavaka io. Vavaka amin'ny ray zany tsika dia hoy Jesosy hoe ity misy taratasy ataovy amin'ny anarako fa azo valin-davaka ianao. Misy zany ny olona raha tena kristianina tsika dia mahasahy mitondra an'izay anaran'izay hoe za fa nihaona taminazy. Misy koa zany misy hoe raha andeha fotsiny ianao hoe amin'ny anaran'ny président na amin'ny anaran'ny mpanjaka no avy nefa tsy fantatry ilay mpanjaka koa ianao fa namorona fotsiny. Ataoko ngamba fa ny figadrana ary no miandry antsika na miandry anao zany. Dia tahak'izay koa hoe misy tokony fantatry ilay olona ianao na nangataka taminy ianao na fanresaka taminy amin'ny telefona na tena fantatrao mihitsy izy mifanerasera aminy ianao dia hoy izy tonga dia efa miteny ianao vao miresaka fotsiny ianao hoe avy amin'ny anina ako dia misokatra hoe afaka mahasahy mihitsy ianao satria fantatrao ilay olona ary fantany ianao. Izay zany no hidirantsika amin'ilay tenan'Andriamanitra manaraka eto vakiana satria tsara ho fantatsika ilay izy. Ilay zany raha zavaina fotsiny amin'izao ary dia efa mety hoe raha mandeha amin'ny anaran'i Jesosy ianao dia izay araka ilay teny teo izay hoe Andriamanitra no tompon'ny lanitra sy ny tany, nahary ny lanitra sy ny tany fa ny rahany zanany ety amin'izao tontolo izao izay tany an-danitra tany any fa ny rahany mba ho fantatsika dia rehefa fantatsika izy amin'ny maha-kristianina antsika dia mahasahintsika mitondra an'ilay anarana dia mahasahy mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy zany. Raisitsika ny Jaolina toko 10 ny 5:20 ka hatramin'ny 7 no raisina. Ity Jaolina toko 10 ity efa nampianarina tety tamin'ny manomboka ny amin'ny hoe iza ny mpiandry tsara dia Jesosy moa zany no tena hoe mpiandry tsara. Dia misy hoe misy ny mpiandry fa tsy tsara dia misy koa ny olona tsara fa tsy mpiandry. Misy fanazavana an'izay any mampirisika antsika hiaino ny vidéo amin'izay lohateny izay hoe iza no mpiandry tsara. Fa androantsika dia hanazava an'ilay hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany raisitsika zany manomboka amin'ny 5:20 ao amin'ny Jaolina toko 10 amin'ny anaran'i Jesosy hoe Jesosy namaly azy hoe efa nilaza taminareo ihany aho nefa tsy mino ianareo. Ny asa izay ataoko amin'ny anaran'ny raiko no manambara ahy.
eto zany aloha dia efa misy ataony hoe mifangaro nefa araka ny tenintsika hoe ho hita eto zany misy ao ambany kely eo dia efa manazava hoe ny asa izay ataon'i Jesosy amin'ny anarany iray na izy ary tamin'izy mbola velona zany dia nanao ny asany amin'ny anaran'Andriamanitra fa nanolotra ny tenany teo amin'ny fijaliana izy hoe niverina any amin'ny ray zany amin'ny eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra eo akaikin'Andriamanitra izy dia teny amin'izay izy hoe ataovy amin'ny anarako ny vavakinareo fa za hiteny amin'ny ray fa fantako io olona io. Dia ahafantarantsika an'izay zany toy antsika tsady ny eo ambany eo hoe 220 amin'ny Jaona 10 kanefa ianareo tsy mino satria tsy mba isan'ny ondriko. Izay hoe mila fantatra ao zany ilay Andriamanitra. Rehefa tsy mino ianao tsy miaraka amin'i Jesosy, tsy kristiana ianao zany dia tsy isan'ny ondriny. 2:20 ny ondriko mihaino ny feoko ary izao mahalala azy ary izy manaraka ahy. Tena mazava mihitsy zany raha tena hoe miaraka amin'i Jesosy hoe te hitondra ny anaran'i Jesosy, te hivavaka amin'ny anaran'i Jesosy dia mila mahalala azy, mihaino ny feony mamaky ny tenin'Andriamanitra, manaraka ny sitrapon'Andriamanitra, mandeha amin'ny fahamasinana, amin'ny fahamarinan'Andriamanitra. Izay madikany hoe mihaino ny feony, izao mahalala azy, fantany koa zany ianao, ary izy manaraka ahy. Ary izao manome azy fiainana mandrakizay, ka tsy ho very izy mandrakizay, ary tsy hisy handrobaka azy amin'ny tanako. Eto zany misy fonosana kely fa manome fiainana mandrakizay Jesosy. Izay no tena tian'ny Tompo omena antsika, dia io fiainana mandrakizay io rehefa misy fanazavana, fampianarana marina amin'izay fa tsy fiainany mpiainana etỳ an-tany efa omena antsika ihany ny fitahiana, ny fahasoavana. Raha tena hoe miaraka aminy raha fantatsika izy fa io fiainana mandrakizay io izay no tena omen'ny Tompo, izay no tena katsara zany ary averina foana fa ny tehirizantsika ny solika dia mba hidirantsika ao amin'ny lanitra, hananantsika ny fiainana mandrakizay. 2:20 averika any hoe ary izao manome azy fiainana mandrakizay ka tsy ho very izy mandrakizay. Misy olona very mandrakizay zany fa raha manana an'i Jesosy ianao mahalala azy, manaraka azy dia tsy very mandrakizay ary tsy hisy handrobaka azy eo azy amin'ny tanako. Izay koa anisan'ny tanjona etỳ amin'izao tontolo izao antsika dia tsisy mandrobaka antsika. Satana tsy kely lalana, mbola hisy fanazavana amin'io resaka Satana sy devolo ihany koa indray androany, fa androany moa zany dia mifantoka amin'ny hoe mivavaka atao amin'ny anaran'i Jesosy. 2:20 ny raiko izay nanome ahy dia lehibe noho izy rehetra ary tsy misy mahay mandrombaka amin'ny tanany iray. Izay zany miverina foana izy hoe Jesosy Kristy dia ilay ray any an-danitra. Izaho sy ny ray dia iray ihany. Eo dia tena mazava mihitsy ny tenin'i Jesosy. Anisany natezitra ny jiosy moa io zany raha vakintsika eo ambany kely eo fa tena tezitra mihitsy ny jiosy tamin'izany satria ny jiosy no nanambaran'i Jesosy an'izany voalohany indrindra. Dia tena tezitra izy ary nandray vato izy dia hitoram-bato io anisan'ny hoe nanomboana azy teo amin'ny hazo fijaliana fa lalan'Andriamanitra daholo moa zany. Izy sy ny ray dia iray ihany. Io ilay ray io ilay hoe ray any an-danitra, mivavaha amin'ny rainao fa izy hamaly anao amin'ny mangingina. Dia izay zany ampahafantarantsika hoe mila fantatry ny tompontsika aloha, mila mifanerasera aminy, mila mahafantatra azy koa. Fa tsy mahafantatra azy ianao nefa milaza fa ho avy amin'ny anaran'i Jesosy eo anaty Andriamanitra, dia ataoko angambany fa mety ho mamaly vavaka ny tompo izy mamindra fo fa tsy isan'andro. Fantany zany izay ondriny ary mahalala azy koa. Anohy ny ten'Andriamanitra isika, ahafantarantsika hoe ahoana moa zany no fanerasarana amin'ny tompo. Verenantsika ilay Jaona 4:12 teo. Anaran'i Jesosy hoe 2:12 indray zany no raisitsika. Verenana kely aloha azafady ny 2:9 ilay voalohany io izay matetika adino. Tsy misy olona makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalako. Io koa anisan'ny natezitra ny jiosy io. Ny jiosy zany dia mahafantatra mihitsy misy an'izany ray zany, ny rainay anie ka izay koa ka zanaka Abrahama, ny rainay dia rain'i Abrahama. Fa ianao indray izy indray ianao no milaza fa tsisy afa-tsy avy aminao ihany no andehanana makany amin'ny ray.
Ary mety mampisalasala antsika zany rehefa miresaka ny olona fa ahoana ary ny anareo kristiana no misy an'izany hoe Jesosy zany hoe zanak'Andriamanitra ohatran'izao. Fa ianao mila mahafantatra an' Jesosy ianao, mila mahafantatra azy ary araka ny teny teo izy sy ny ray dia iray ihany. Jaona moa zany amin'ny Jaona voalohany any nanoratra mihitsy fa ny teny dia teo amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra, ny teny dia Jesosy Kristy ny teny nandroelina an'izao rehetra izao ary teny io Jesosy Kristy ny teny, izany ny lalana, famarinana, fiainana. Vao tenen'ny eo aloha kely eo zany izy ny fahazavana, izy ny fanasana. Zany rehetrarehetra zany dia nanambaran'i Jesosy fa amin'ny alalany tsisy afaka mankany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalany. Raisitsika vetivety ny eo amin'ny asan'ny apôstôly, ny asan'ny apôstôly toko faha-4 ny 2:12 any, anamafisitsika izay tsisy mankany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alalany. Ny asan'ny apôstôly toko faha-4 ny 2:12 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary tsy misy famonjena amin'ny hafa fa tsy misy anarana hafa ambanin'ny lanitra nomenan'ny olona izay azahoantsika famonjena. Resaka anarana eto ankoatran'ilay mandeha manao amin'ny anaran'i Jesosy fahana makeo amin'Andriamanitra zany dia io anaran'io koa, io zany raha vakiana kely eo ambony eo dia io no lavin'ny olona fa lasa tonga fehizoro izy dia io no anarana izay azahoana famonjena. Tsy misy anarana fa tsy io no azahoana famonjena. Raha azo famonjena iny moa ny dikan'ilay valim-bavaka vavaka tao dia famonjena io ao anatin'ny fahasahiranana ianao, ao anatin'ny aretina ve, ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny fahaverezana amin'ny fomba sy lafiny samihafa. Manantona an'i Jesosy fa azo famonjena ianao ary tonoina amin'ny anaran'i Jesosy fa hiainanao Andriamanitra any an-danitra. Dia zany no iverenantsika kely indray zany ny ao amin'ilay Jaona toko faha-4 ambin'ny folo satria eo no lahatsoratra zany ten'Andriamanitra moa zany no afakatsika ino misy teo fampaharezana eto. Ny 2:4 fahatelo ambin'ny folo ary na inona no angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Izay zany raha tsika zany kristianina ary eo ilay atao hoe valim-bavaka, raha tsy hisy fankalazana n'Andriamanitra eo, raha tsy misy ny voninahitr'Andriamanitra ilay vavaka, valim-bavaka, dia azakaka tsika fa mety anohitra hoe maninona ary ny tsy mivaly ary maninona ary ny tsy miendry hoe Andriamanitra. Fa Andriamanitra mamaly ny vavaka rehefa fantany fa hisy fankalazana n'azy ny anarany ao sy ny zanany, ilay Jesosy Kristy zany. Hoe ianao mitondra an'ilay anaran'i Jesosy andeha hangataka zavatra nefa manala baraka azy ianao, azakaka ianao raha tsy ahazo valim-bavaka fa ary koa ilay valim-bavaka nangatahanao mety ho fanalam-baraka avy eo satria tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra dia tsy mivaly ilay vavaka. Fa ny vavaka atao amin'ny anaran'i Jesosy zany dia mba hankalazana ny ray eo sy izy eo amin'ny zanaka. Izay no fampatsiahivana kely zany fanamariana kely koa. Ao amin'ny Jaona ity moa zany isan'ny tena fampiarezana tsara mihitsy ampirisika antsika fa mba hamaky tsara ny Jaona satria mampafantatra tsara an' Jesosy izy io. Ny andininy fa Jaona toko faha-5 ny andininy faha-4 izay mampafantatra ihany miteny ten'Andriamanitra moa zany araka ny teniko teo na tsy miteny ilay ten'Andriamanitra ary ilay fanazavana dia efa mazava hoe raha miaraka amin'ny Jesosy ianao raha tia zavatra tsara ianao dia tokony ho fantany mandeha amin'ny araka ny sitrapon'Andriamanitra ary koa tokony mahafantatra azy ary koa ny valim-bavaka dia araka ny sitrapon'Andriamanitra seho ny voninahitr'Andriamanitra. Dia mbola seho zany eo amin'ny Jaona toko faha-5 zany andininy faha-4 izay mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Tsy anareo no nifidy ahy fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha sy hamoha ary mba hareta ny vokatrareo mba homeny ray anareo izay rehetra angatahanareo amin'ny anarako na inona na inona. Ny ray zany no manome ny zavatra angatahana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy na inona na inona. Io koa zany dia tena tsisy arak'ilay teny teo hoe tsisy hoe voafetra io hoe inona mby lafiny tiany no angatahako amin'Andriamanitra, angatahako amin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy fa na inona amin'ny lafiny rehetra.
dia omeny ray anareo izy. Ary ny tena tiany areto hoe rehefa tena mahafantatra le araka le teny tery aloha hoe fantatry ny ondriko, fantatry ny feony, izy mahalala anahy maharaka ahy. Dia araka ny teny hoe tsy anareo no nifidy ahy fa izao no nifidy anareo. Izy mihitsy indray ary no miteny hoe ay ianao kay raha manatona ny tompo raha mahafantatra fa manolotra ny tenanao an'i Jesosy Kristy tsy noho ny herinao sy ny fahefanao koa fa noho ny Jesosy Kristy. Izay ilay hoe noho ny fahasoavana, noho ny famindrapon'Andriamanitra dia niantso anao izy ka ny zavatra ataony raha mandesa aretan'ny vokatrareo izy sy hamoa raha misy vokatra, raha misy fitahiana amen'ny tompo amin'ny fiainanao dia mba ho voninahitr'Andriamanitra. Verina foana izay zany araka ny ten'Andriamanitra izay omeny antsika. Raisika any ao amin'ny jaune satria rehefa eo amin'ny jaune moa zany tsika dia tsara mifampahelo eo amin'ny jaune eo. Ny jaune toko fahenina amby folo manomboka ny 9:20. Jaune toko fahenina amby folo manomboka ny 9:20 indray ahafantarantsika hoe ahoana marina moa no atao amin'ny anaran'i Jesosy ilay izy dia izy tia Jesosy Kristy, izy ilay ray maninona no atao amin'ny anaran'i Jesosy ilay vavaka. Raisiko amin'ny anaran'i Jesosy hoe ary amin'izany andro izany dia tsy anontany ahy na inona ianareo, lazaiko aminareo marina dia marina tokoa fa na inona angatahanareo amin'ny ray dia omeny anareo amin'ny anarako izany. Mazava tsara zany zay fa tsy hazavaina intsony fa vakitsika fotsiny ary ilay ten'Andriamanitra dia efa mazava. Mandraka ankehitriny dia tsy mbola nangataka na inona tamin'ny anarako ianareo mangataha dia azo ianareo mba ho tanteraka ny fifalianareo. Raha maheno ny ten'Andriamanitra ianao zany androany ka mbola tsy nangataka na inona na fa nieritreritrinao fa nangataka rehefa toa tsy nahazo dia mangataha. Fa raha mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra isehon'ny voninahitr'Andriamanitra dia ho tanteraka ny fifalianao kosa izy. Vakiko ihany zany 9:20. Fanoharana hozy izy no nilazako izany zavatra izany taminareo fa ho avy ny andro izay tsy ilazako fanoharana aminareo intsony fa ambarako tsotra aminareo ny amin'ny ray. Amin'izany andro izany dia angataka amin'ny anarako ianareo ary tsy milaza aminareo aho fa izao no angataka amin'ny ray ho anareo. Tena mazava mihitsy zany hoe Jesosy ihany no mangataka amin'ny ray ny vavaka ataontsika ho antsika. Ka dia mampahery fa hoe maninona no atao amin'ny anaran'i Jesosy. Raha mahasahy ianao zany misy olona mivavaka dia tsy farany amin'ny anaran'i Jesosy satria tsy fantany ilay Jesosy Kristy, tsy fantany hoe zany anaran'izany no zany anaran'izany no azahoana valim-bavaka. Fa tsy farany amin'ny anaran'i Jesosy ilay izy na tsy ataony amin'ny anaran'i Jesosy fa mivavaka fotsiny izy dia mieritreritra izy hoe efa napetrako tamin'Andriamanitra iny. Fa ny vavaka atao amin'ny ray dia atao amin'ny anaran'i Jesosy. Toko 7 mamararantsika ny eo amin'ny fampaherezana ao amin'ny jaune 7 dia ny 9:9. Jesosy no mivavaka ho an'ny mpianany dia hozy indray izy amin'ny anaran'i Jesosy hoe nasehoko tamin'ny olona izay nomenao aho izy fa avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Anao ireo areny ka nomenao ahy ary notandremany ny teninao. Ny zany amin'ny tenan'ilay anarana izay nomenao ahy avy tamin'izao tontolo izao ny anaranao. Jesosy dia nampahafantatra tsara mihitsy hoe arak'ilay teny teo aloha fa izaho sy ny ray dia iray ihany. Dia nampahafantatra ny anaran'ny ray izy. Izay ilay hoe Jesosy nampianatra hoe rehefa nampianatra vavaka dia hoe amin'ny anaran'ny ray. Io zany mbola asiana ao anaty fonosana foana. Tiany tompo averina foana fa tsy niteny mihitsy Jesosy ary tsy nampianatra mihitsy, tsisy ten'Andriamanitra mihitsy hoe amin'ny anaran'i Jehova. Ilay anarana Jehova io dia tsy anaran'Andriamanitra fa ray any an-danitra any. Misy fanoratana ny anaran'Andriamanitra izay tsy navelan'Andriamanitra koa raha ho tononona teo anatrehan'ny Jiosy. Fa ny olona nisy olona namorona dia name anarana dia lazainy fa ity indray anaran'Andriamanitra. Tsisy anaran'Andriamanitra azo tononona izany fa izy ilay Andriamanitra mpamorona, tompo ny zavatra rehetra. Ilay hatramin'ny taloha indrindra hozy izy ka ho mandrakizay ilay alpha sy omega. Tsy name anarana mihitsy izy hoe ity misy anaran'Andriamanitra dia ho tononinao dia hamaly anao izy.
Zay no mahatonga le vavaka ihany koa hoe atao amin'ray zany atao anatrehan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy no nameny anarana, ny anarana jiosy moa zany amin'ny jiosy azy tsy le Jesosy io fa Yesoa. Yesoa zay ny anarana zay tononona amin'ny jiosy, zay ny anarana jiosy, anarana amin'ny teny hébreu zany ny tena hoe anaran'i Jesosy fa noho ny fandrosoan'ny fotoana sy ny fanjanahana sy ny zavatra niseho tamin'ny Grika, tamin'ny Romanina sy ny rehetra dia napetraka hoe Jesosy, Jésus, fa Yesoa zay ilay izy amin'ny teny hébreu, ary izy ilay Messie. Messie koa zany Masia ny anaran'ny fomba fiteny azy, fa zay ilay izy hoe amin'izao fotoana izao Andriamanitra na Jesosy Kristy tsy sarotiny amin'izay satria ao anatin'ny henony betsaka ny vavaka fantatsika tsara fa hatramin'izao Jesosy dia mihaino. Ary io anarany io koa, zay zany tsara marihana kely ihany koa fa tsy fanampina anarana io. Ilay Jesosy zany tsy fanampina anarana. Misy olona dia manao fanampina anarana hoe Jesosy Jesosy amin'ny indrindra ny amin'ny firenena latina le latina any, fa anarany io, anaran'i Jesosy zay ilay hoe Yesoa, Masia. Ka ny vavaka atao zany dia atao amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy amin'ny fanampina anarana. Zay moa zany dia volontsika lalina dia afaka mamorona sy tady hevitra amin'ny liana ny sain'ny olona amin'ny zavatra maro. Zay no raisitsika farany ao amin'ny teny amin'ny hébreu, ao amin'ny jaune. Atao angamba fa efa mazava ihany, tsy tena hoe azavaina lava be zany fa ahoana indray zany misy an'ity, misy an'ry, be da be ny fanazavana, misy ten'Andriamanitra maro manazava ny momba n'izay anaran'izay amin'ny natao amin'ny anaran'i Jesosy. Vakitsika teo zany ny atao hoe sombiny ihany fa manazava tsara fa atao amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka dia fampaherezana vakiky fotsiny ten'Andriamanitra, ahafahantsika miorona zany, ahafahantsika miorona tsara mihitsy hoe io vavaka ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy io dia atao amin'ray. Anankiray voalohany ny ao amin'ny Isaia 2:20 dia rehefa mangataka amin'Andriamanitra ianao ka tiana aneo amin'ny voninahiny dia amin'izay izy mamaly vavaka. Amin'ilay Isaia 2:20 io zany ny 2:20 dia izy hoe izao no Tompo Andriamanitra ny voninahitro tsy omeko ny hafa. Tsy hameny voninahitra Andriamanitra, tsy hameny voninahiny amin'ny hafa mihitsy raha maly vavaka anao izy zany. Zay ilay hoe mba hisiany voninahitran'Andriamanitra no hamaliany vavaka. Isaia 2:20 koa ny 1:1 dia hanamafisitsika ihany koa mba tsy hisy hamperikerika antsika zany rehefa hoe mahafantatra an'i Jesosy, mahafantatra an'Andriamanitra, apetraka amin'Andriamanitra koa ny vavaka, apetraka amin'ray dia izy hoe ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Zany hoe tokony tsy hatahotra intsony zany, tokony tsy hanahtsony fa ny zanak'Andriamanitra, ny zanak'Andriamanitra sy ny asan'ny tanany dia adidiny ihany. Araka ilay teny teo hoe fantatry ny ondriko, fantatry ny feony, fantatry izy fa manaraka ahy, fantako izy fa mino ahy, dia adidin'Andriamanitra. Tsy anareo nifidy aho izy fa zaho nifidy anareo dia zanaka, lasa zanak'Andriamanitra tsika, lasa mpandova noho ny anaran'i Jesosy koa io. Fa nisy fanazavana an'izay teo lasa mpandova an'Andriamanitra tsika dia izy hoe ary ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany. Raisitsika ny any amin'ny Apokalipsia fampaherezana ilay izy ifampizarana eto zany alohan'ny hamaranantsika ny fotoana. Ny Apokalipsia 7:9 azoko vakiana hatramin'ny 9:20 dia vao raisitsika mintsy zany 9:20 ny 9:20 ny 7 ny Apokalipsia. Ary ny atsambotra izy ka mijoro dia nitsanganantsangana ary niara niditra taminy teo amin'ny kianjan'ny tempoly, nitsangatsangana sy nitsambom-baotra sady niteran'Andriamanitra. Azafady fa asana apôstôly no jereko fa Apokalipsia. Ny Apokalipsia tokony vakiana azafady. Apokalipsia 7 ny 9:20 vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe fantatro ny asanao
indra efa nasiako varavarana ny vo eo anatrehanao ka tsy misy maharindra nazy, fa manana hery kely ihany ianao ka nitantona ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Zay zany a famparizana antsika mba ny fiangonana tany Philadelphie zany ity a, fa rehefa mitahiry sy nanana hery niezaka namaky ny tenin'Andriamanitra ary tsy nandà ny anaran'i Jesosy dia mihaino Jesosy Kristy mamaly vavaka ny 2:12 ny Apokalipsy teo ihany izay maharesy aminaran'i Jesosy. Ataoko amin'ny faha 1:10 ary angamba satria mahasoa antsika koa le teny ho avainganao tany mafy izay anananao mba tsy hisy ahaka ny sariboninahitra ao. Izay maharesy no ataoko andry eo amin'ny tempolin'Andriamanitra ary tsy hiala eo intsony izy, ary hosoratako eo aminy ny anaran'Andriamanitra sy ny anaran'ny tanànan'Andriamanitra dia Jerosalema vaovao izay midina avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra, ary ilay anarako vaovao. Hitantsika eto zany fa hatrany amin'ny Apokalipsia izay fanambarana sy fahitana ny men'Andriamanitra any Jaona dia milaza foana na ny an-danitra any ary io zany le hoe Jerosalema vaovao io ary misy anarana vaovao koa ary mbola men'Andriamanitra hoentin'i Jesosy Kristy ho an'ny olona izay mahafantatra azy sy manaraka azy. Ka mampirisika antsika zany mampahery antsika fa tsy atahotra isika, tsy salasala isika mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy fa ho fahasoavana sy fitahiana no mena antsika. Maranako azy ny eo amin'ny Apokalipsy 4:12 ny andiny voalohany ihany aminaran'i Jesosy. Ary hitako fa indro ny zanak'ondry nitsangana teo an-tendrombohitra Ziona ary nisy efatra alina sy iray hetsy nomba azy, samy manana ny anarany sy ny anaran'ny rainy voasoratra eo amin'ny andriny. Zay zany fanantenana antsika fa antsika dia anisan'ilay mitondra ny anaran'i Jesosy Kristy, mba tsy ho menatra koa ny tompo ny anarantsika zany hoe kristianina. Zay ilay mitondra ny anarana kristianina, mitondra ny anaran'i Jesosy nefa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra ny fiainantsika, tsy araka ny famasinana, ny fahamarinan'Andriamanitra, dia misanga-menatra. Ohatra ny ray aman-dreny ihany mitondra ny amin'ny zanaka izay tsy araka ny sitrapon'ny ray aman-dreniny dia menatra na ny ray aman-dreniny ary hoe mitondra ny anarana. Dia takizay koa ilay mitondra anarana, mitondra taratasy, mangataka valiny eo anatrehan'ny mpitantana ianao nefa ianao ary tsy mendrika azo ny valiny amin'ilay mpitondra sy eo anatrehan'ny mpanjaka, tsy ameanao valim-bavaka izy. Dia takizay koa tsika kristianina rehetra rehefa tanteraka sy mangataka miendrika eo anatrehan'ny tompontsika, fantantsika ary ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy zany dia tsy matahotra intsony tsika satria fantantsika fa izy no hitondra ny vavaka eo anatrehan'ny ray. Zay araka ny tenin'Andriamanitra ihany koa fa mandoalika sy mivavaka ao antsika izy andro aman'alina eo anatrehan'ny ray, ka dia mahatoky izany teny izany tsika dia misaotra ny tompontsika fa hamaly vavaka anao sady izy raha mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy ianao. Dia misaotra ny tompontsika ny voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany izany rehetra izany sy ny vavaka ny atao sy izay mbola atao dia ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy. Dia manao velomanao sady amin'ny anaran'i Jesosy ihany koa raha sitrapon'ny tompo dia mbola mifampihoneto indray tsika raha mbola tsy tonga ny tompo hiandro antsika, hitsena antsika amin'ny raon'ny lanitra. Voninahitra ho an'Andriamanitra manao velomanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.